place tongovavy asainam-panajana isika hitsangana andraisantsika ny filohan'ny repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina. Atao anatin'ny tapany faharoa indray ary isika iresadresaka ny momba ny sécurité alimentaire, émergence agricole et résilience communautaire. Izay indray no arahantsika atao anatin'ity tapany faharoa itya. Mbola misy hatrany ireo moderateur na ny mpanelanelana hitondra ny resadresaka ny eo amin'ity tapany hariva ity. Tao azy tompoko. Misaotra Stéphanie, mamerina ny fiarabanantsika tompoko amin'izao lohahevitra fahatelo izao. Zay hoentiny andriamatoa ministra fanomezasoa Lucien Ranarivelo, ministra ny fambolena fiompiana ary ny zona. Manaraka azy eo ramatoa Baomiavo sy Ravahinala Rarinirina, ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovanjafy. Ao akaikiny ao ny governoran'ny faritra Anosy Jery Atrefindrazana. Manaraka azy eo ramatoa Vololonirina Hanta Marie Daniel, coordonnateur national ni ONN. Ao koa andriamatoa Lala Emera Zafinjara, tale general ni Fofifa. Ary tsy farany fa ramatoa Andriamaro Mizaha Chansiana, tale ni opération ni association Fitia. Dia omenanao andriamatoa ministra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny zono ny fitenenana. Saotra tompoko. Misaotra nanome ny fitenenana ny ramatoam-panentana. Miarabanao ampanajana, monsieur le président. Manantitra ny fiarabana ampanajana anao ihany koa, monsieur le premier ministre. Isika rehetra izay atao anatin'ity colloque ho an'ny fampandrosoana ny faritra atsimo ity. Nanao velorany ianao, monsieur le président, ny fahavitatena ara-tsakafo. Velorany goavana be zany a, ary hitanay fa nataonao tanatina fitiavana zany a, ary izay no manosika anay, izay no mampisy energia ihany koa anay a, ao anatin'izany sehatra manatanteraka an'izany veloranonao zany. Io velorano fahasivy io, monsieur le président, dia afaka jerevantsika ihany koa hoe misy lafiny teboka enina goavana be no napetraka ao ao. Ny teboka voalohany amin'izany a, dia nametraka ianao hoe mila maleo tena arabary isika. Malagasy a mihinambary, mila maleo tena arabary isika. Hatramin'izao zany tsika aloha dia mbola ao anatin'ny fanafarana vary a avy any ivelany. Nametraka koa ianao ny teboka faharoa dia ny hoe mila miroborobo ary mila miatsara ny sehatry ny fiompiana eto Madagasikara. Toy izany ihany koa nametraka ianao ny teboka fahatelo hoe mila miroborobo a, mila miatsara ihany koa ny sehatry ny hazandrano na ny fiompiana trondro io a, na ny hazandrano andranomamy a, na ny hazandrano andranomasina. Nametraka koa ianao ao anatin'izay ny teboka fahaefatra dia ny hoe andao omena tosika ary tena toanantsika ny sehatry ny famokarana rehetra eto Madagasikara, satria dia fantatrao fa mahery ny 800 ny vahoaka malagasy a dia misehatra ao anatin'izany famokarana amin'ny tontolo ambanivohitra izany. Ka nanome toromarika mazava ianao ny hanomezana tosika, dia ho hitantsika eo moa inona daholo a, akoatra ny atao anatin'ny ministera, ireo tosika izay hoentin'izao fitondram-panjakana tarihanao izao a ho an'ireo ilay sehatra amin'ny tontolo ambanivohitra ireo. Ny teboka fahadimy dia ozy ianao hoe ilaina ny fikaroana. Ny fikaroana mitodika mankany amin'ny famokarana. Manana ny sehatry ny fikaroantsika fa mila mitodika mankany amin'ny famokarana, izay ilay hoe innové dans de nouvelles productions agricoles. Ary ny teboka fahenina izay lehibe
ao anatin'izany satria tia mifaritra anosy sy androa tia mifaritra tsimotsika dia nametraka ianao hoe apetrao ameliorer ny capacité régionale izany hoe ny fahafahany tia mifaritra izany tena mandray anjara feno ao anatin'izany fampandrosoana makany amin'ny velorano fahavitatena ara-tsakafo izany lalatsaina entinay miasa izany andriamatofoloha ary zarainy mpiara-miasa rehetra sy ny mpiara-miombinantoka ao anatin'izany sehatra dia ny sehatry ny famokarana ho an'ny sakafo izany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao efa hitantsika hatramin'ny omaly fa manomboka mipetraka ary apetraka izao fitondrana izao ny lafiny ara-sosialy lafiny ara-sosialy izay ireo solomavam-bahoaka sy ny olom-boafidy rehetra dia manindry ary manamafy fa ilaina ny lafiny ara-sosialy dia ny fampianarana izany ny education ny lafiny fahasalamana izany ny santé tsindrintsika manokana teto ny resaka planning familiale ary indrindra ihany koa mbola ho hitantsika eo rehefa avy eo makasika ny atao hoe sécurité na ny filaminana satria rehefa mipetraka izay lafiny ara-sosialy izay dia tokony mazava ny lalana vao amin'ny famokarana satria dia afaka miary ny vahoaka afaka mamokatra ny vahoaka ary ny anjarany aty amin'ny secteur ekonomika toy ny ministera izay misy anay dia ny mamany sakana ara-teknika rehetra ary mitondra an'izay tosika ho amin'ny famokarana izay satria raha tsy milamina izay lafiny ara-tsosialy izay dia ho sahirana ihany tsika amin'ny lafiny ara-ekonomika sy ny famokarana inona ary ny mamparefo an'ity faritra atsimo ity efa fantatrantsika rehetra izany efa fantatrantsika rehetra mamparefo ny faritra atsimo voalohany aloha ary eto Madagasikara amin'ny ankapobeany dia tsy maharaka ny fitombon'ny mponina ny fitombon'ny famokarana indrindra ny famokarana ara-tsakafo eo ny fandraisany amin'ilay lafiny ara-sosialy teo hoe aleontsika tena mba mandinika ny izay famerana ny zazateraka izay satria ho sarotra be ny ala anatin'ny fahasairanana raha toka tsy maharaka ny isan'ny zazateraka ny isan'ny fitombon'ny vokatra na dia manao ny ezaka rehetra ary isika ho an'ny faritra atsimo manokana dia efa fantatrantsika fa ny tena olana izay sedraina ity dia ny resaka rano atreto ny fambolena sy ny fiompiana ty amin'ny faritra atsimo dia mianotehatra hatramin'izay hatramin'izao amin'ny ankapobeny dia mirotsakorana nefa fantatrantsika fa ilay rotsakorana kabarin-janahary ozy izy tsika fa eo ihany fivaovan'ny toetrandro dia tsy mitovy tamin'ny talontsony fa na izy tsy misy maina na izy milatsaka fa tsy voatsinjara mandritra n'ilay fotoana mandritry ny taona fa milatsaka be dehibe amin'ny fotoana fohy dia ny ankamaroany very ireny rano avy amin'nyrotsakorana ireny ary sarotra ny mampiasa izany rano izany ho amin'ny famokarana indrindra ny fambolena sy ny fiompiana eo ihany koa ny aty amin'ny faritra atsimo mba zavatra tsinjo sy tsapa dia ny hoe tsy voarindra ny asa fanohanana sy fanampiana andreo ilay tantsapa mokatra ireo to lasa ihany ny eritreritra hoe so de sanatri lasa ohatra ny tsenam-barotra ny fampandrosoana ny aty atsimo ka betsaka ny fanohanana fa tsy mipakany amin'ilay tena makany amin'ny fanovana ny zavatra misy aty atsimo misy ny asa atao fa mitsitokotoko eny rehetrarehetra eny izany kelikely mety kelikely fa mety fa kelikely izay tsy makany amin'ilay tena fanovana tianao andriamatoa président ho apetraka izany asa izany izay no mampisaka ehitriny ny velorano izay nataonao ary mazava tsara fa fitarihana ary toromarika mba anovana tanteraka
ny tantara aty amin'ny faritra atsimo ity ny velorano izay nataonao ary antony izao koloka izay ho ataontsika izao. Inona ary ny fanamby defi izay miandry antsika? Dia ny rano. Ny rano ny tena defi lehibe indrindra. Efa hatramin'ny maraina tsika no resaka an'izany. Fa ho anay atao amin'ny sehatry ny fambolena fiompiana ny jono dia zaraiko telo izay rano izay. Ahoana no azahoana rano entina mamokatra? Ahoana ny hitahirizana ny rano rehefa amin'ireny rotsakorana betsaka ireny mba tsy ho verivery fotsiny ary ahoana ny fampiasana ny rano? Ary ty farany ity ny tena zava-dehibe, fampiasana ny rano mitsitsy kanefa mahomby ary tena mahomby tsara. Izay no lalatsaina zava-dehibe tiana apetraka. Ka noho izany dia mila manana fambolena sy fiompiana izay mifanaraka amin'ny teknolojia mahazaka ny toetany maina isika na dia tsy ampirano aza fa zay kely ananantsika sy izay misy no ampiasaintsika tsitsiana nefa mahomby. Izay no mitarika antsika hoe nisy ireo modely maro mahomby na ny ivelany io na eto toerana izay afaka ampiasaintsika. Tsy amorona isika, tsy amorona intsony isika fa ampiasa ny efa hita, ampiasa ny efa mahomby fa indrindra indrindra arindrantsika izany mba sady ho sakafo ao anatin'ilay fahavitantena ara-tsakafo no vola ihany koa ho an'ireo ilay vahoaka aty amin'ny faritra atsimo. Izay no natonga ny ataonivon'ny ministera hatramin'ny dinika hatramin'ny omaly ka hatramin'ny androany hatramin'izao ary naka ny hevitra maro sy ny toromarika avy aminao Andriamatoa Filoha dia nisy tetikasa raika ambin'ny folo izany no niverina fa afaka manova tanteraka nizany fiariana sy ny famokarana aty amin'ny faritra Androy sy ny faritra Anosy, faritra atsimo amin'ny ankapobeny. Fa ny efatra amin'ireo ny tena zavatra goavana izay tena anova tokoa an'izany ary ho atombokontsika ao anatin'ny fotoana fohy. Voalohany amin'izany ary tena lehibe isan'ny nametrahanao ny toromarika ary miraiki-po amin'izany ianao Andriamatoa Filoha dia ilay titre vert any fotaka. Zava-dehibe io Andriamatoa Filoha, zava-dehibe io ary io izany ny tena lehibe amin'ny tetikasa ho ataontsika ty atsimo satria dia te hanome modelintsika hoe toy izao ny fanovana ty napetraka ty. Ny titre vert izany raha azavaiko kely ao anatin'ny fotoana fohy dia izao hoe omena ny famokarana ary omena trano hipetrahana ireo olona amin'iny faritra kommuna ny fotakiny. Lay famokarana dia ho an'ny sakafon'izy ireo fanjarian-tsakafo izany amin'ny alalan'ilay fampiasana ny teknolojia mitaitaika fandrahana amin'ny tsy taitaika na lay gotagota ka iny izany afaka ambolena mandritry ny taona na misy orana na tsy misy orana dia afaka manao an'iny ary ny fambolena rehetra dia afaka atao amin'izany fandrahana amin'ny tsy taitaika izany. Zay ilay microirrigation. Fa mila kora olona reo mila vola ary mila vola aingana sy aingam-piotina ary mifanaraka amin'ny filan'ny tsena dia izay ilay fiompiana apetrakantsika dia ny fiompiana an'ireo ilay biby aingam-piotina reo. Izay fitambaran'izay roa izay izany no heverina fa anomezana an'ilay fahafahan'ireo fianakaviana mivelona ary mivelona amin'ny fomba mendrika izy ireo fa tsy hoe velona mitsipozipozy akory sanatria. Tena afaka manome ny sakafo hoaniny, afaka ihany koa mampidi-bola izay iainany izy ireo ary manana trano izay afaka logement de chambre ny lazantsika azy mendrika sy sahaza ihany koa. Izay ilay titre vert 200 hektara no defi antsika izao amin'ity taona ity. Efa mandroso ny asa
marina nisy fahatarana teo am-piandohana satria tsy noheverina ny hamafisan'ilay asa fa rehefa nandray any toromarika avy aminao a sy ny fiaraha-miasa tamin'ny ireo lay gouverneur a zay nampiasantsika ry isaorana azy ireo andreo lay fitaovana vaventy a zay nentintsika nadiovana n'izany toerana izany satria zay ny fitomboan'ny asa mila diovina lay toerana satria efa ela be izy ireo no tsy ny asa intsony a dia misy fototra azo ngeza be sy zava-maniry a zay sarotra nalana misy angambany eto misy oronatsary kely mba tiako aseho ihany a makasika ny hoe aiza ho aiza moa zany a lay asa zay atao amin'io kommune ny fotakio taorinany ny nandalovanao tany a sy nanomezanao toromarika dia efa mandroso any asa ary efa betsaka zany a ny toerana izay a efa vita ao anatin'izay fanadiovana zay mandra-piandry an'ilay oronatsara angambany dia toizako ihany a ny fanazavana ao anatin'ny zavatra lehibe zay tondrantsika fanovana koa Andriamatoa filoha raha tany am-piandohana ny eritreritrintsika hoe satria zay ilay fanovana ny famokarana dia ametraka an'ireo ilay fomba fambolena anaty sera ity zany Andriamatoa filoha ilay makasika ny asa zay natao a ty zany a toerana nampianarana an'izy ohatra zao ilay toerana zany hoe misy hazo maromaro ao anatin'izy io a efa ela tsy nampiasaina dia ny fanadiovana azy dia misy atao imo zany mampiasa olona marobe tsika ary misy vary a zay natolotry ny faritra nosy hoentina amatsiana azy ireo a akoatran'ny mety tambombola tambokarama kely sady manome asa zany tsika ho an'ilay olona eo an-toerana no mizara sakafo ihany koa ho azy ireo io zany ilay fahazo voalohany dia ilay hoe fanadiovana n'ilay toerana ilay 200 hektara tamin'ny voalohany noho ny tsy fisian'ireo ilay fitaovana vaventy dia somary tara ny asa fa tateoriana zany dia efa niakatra ilay rendement ary efa efa betsaka ny vita ary efa amin'izao fotoana izao fa maherin'ny 100 hektara reto ilay fitaovana vaventy a zay avy any amin'ny faritra androy a izay nentina nanampy toy izao ny hamafisan'ny asa zany hoe misy fotokazo ohatra izao zany a zay ny nataraiky an'ilay asa tamin'ny voalohany a zay noho ny fisian'reto fitaovana vaventy reto zany a dia afaka nafanganina ilay izy eo amin'io toerana io zany no ametrahantsika 200 hektara io toerana io a an'ilay fianakaviana 2000 a zay nylazaiky teo hoe sady azo toerana famokarana amina teknôlôjia fanondrahana amin'ntsy taitaika no isy ihany koa ny fiompiana zay ho apetraka anoanana azy ireo toy izao zany a lay asa nafahana nanafaingana azy ary mino tanteraka izahay satria ireo lay intrant zay ilayntsika dia efa vonina daholo a fa ny fanomanana ilay toerana moa zany a no tena ny lanan'izao fitaovana vaventy a izay tsy hoe nanaovana lalana ihany fanaovantsika fampandrosoana ihany koa Andriamatoa filoha ary tena manampy be mihitsy a aty amin'ny sehatry ny famokarana toy izay angamba ny ataontsika hoe ny zava-misy any amin'ilay toerana anaovantsika ny titre vert io a efa mandroso dia mandroso ny asa efa betsaka ny toerana vita fanadiovana ary efa tafaresaka ihany koa zany zahay tamin'ny arsitekta eo anivon'ny fiadidianany repoblika satria dia tanàna hatrany amin'ny trano hatrany amin'ny 2000 any a no apetraka eo a fianakaviana hatrany amin'ny 2000 a tena tanàna kely vaovao zany a no apetrakatsika eo sady miary reo olona reo a miompy a no efa izy moa ny voalazanao ny sekoly a sy ny sisa dia iny a iny modely iny afaka ataontsika amina kommune maro a aty amin'ny faritra atsimo satria ny verina raha misy 5 hektara fotsiny dia afaka mametraka fianakaviana 70 raha 10 hektara zany a dia fianakaviana 80 a dia hatrany a fa farafakeliny kosa dia 5 hektara satria misy fotodrafitrasa tsy maintsy apetrakatsika na forage zany a na reo lay lafiny ara-teknika ny zavatra faharoa tiana naroso Andriamatoa filoha dia ilay hoe centre communautaire de serre izy ity zany a
nisy ho atao any amin'ny faritra ny fitany zany any antsirabe sy mahitsy fa rehefa nresaka tamin'ilay promoteur ilay nanao azy ireo zahay dia hoe mety aty amin'ny faritra tsimy ozy izy ary tsika amin'izao fotoana izao a efa lasa lavitra satria fa vita daoly a ny resaka ara administratif fa afaka atao atomboka aty atsimo zany a izay vao tohizantsika any anivotany izy ity zany a dia fambolena anatina serra ary afaka ambolena mandritry ny taona io zavatra rehetra afaka ambolenao na legioma na voninkazo zavatra tena lafo vidy le manana valeur ajoute ngeza be reny ary clé en main io zany hoe ry zareo teknisianna avy any Israel zany izy ireo a izay manana traikefa no anampy atsika sady manangana ilay fotodrafitrasa izy a mameno fanofanana ary 5 hektara zany hoe misy sera telonjato ho ana 500 mètre carré ny sera anankiray dia 300 sera de 500 mètre carré zany a miaraka amina unité de conditionnement ary afaka exportena ny produit eto moa manana pornewala atsika manana QMM izay manafatra ny zavatra ilainy a ny tsena eto toerana ihany koa zany a afaka manjifa an'izany satria dia ohatranyireny hitantsika amina firenena ohatrany any Maurice zao fa manao an'izany eto Madagasikara tsika mbola tsy misy an'izany culture sosera zany na misy ara dia fianakaviana ray na roa fa ty zany tena goavana no ataontsika ary efa tena vonina efa tena vita daoly ny atanatohatra rehetra angamba tsaroanao andriamatofoloha no resahantsika tamin'io tamin'ny filankevitry ministra tamin'ny taona lasa fa ilay toerana zany a no ataontsika ty atsimo ny anomboana azy a izay ntsika vao anao amin'ny faritry vakinakaratra sy any anivotany iny dia hojerena miaraka amin'ny gouverneur moa zany fa mila rano izy io a dia mila énergie satria mila elektricité zany a ilay sera fa afaka mahatrany amin'ny 500 ny asa aterak'izany ao anatin'ny 70 volana io a dia efa fonctionnel ary ny retour sur investissement io a farafahaelany satria zavatra tena rentable io a dia ao anatin'ny 5 farafahaelany a dia miverina ilay investissement rehetra izay atao amin'io sady miteraka asa ny tetikasa fahatelo lehibe izay ho ataontsika ty ihany koa andriamatofoloha dia makasika ny fiompiana efa nasianao teny kely ihany ilay izy omaly ilay atao hoe fidelote moa ny lazana azy amin'ny terme teknika amba misy slide manaraka an'izay ley hoe fidelote le fiompiana ilay fiompiana zay ny paikady zany dia hoe manao insémination artificielle isika zany hoe lay renyomby a lay renyomby aty ihany fa insémination artificielle natao zany hoe lay semence n'lay omby zany a mba azahoana an'lay omby aingam-pitombo dia mampiasa rasy limousine tsika na misy ihany koa ny rasy local zay afaka ampiasaina rehefa sélectionné zany fa lay hitantsika teto zany lay aingana fitombo be iny a dia limousine ny tiana asongadina dia zao hoe atramin'izay ny fiompiana omby a dia tsy ilay fiompiana tena natao an'ny tsena hena zany fa lay fiompiantsika lay mahazatra fa zao zany tsika tokony anao lay dingana mahasamanao an'izay dingan'izay hoe ny fiompiana atao ohatra ny fiompiana koa fakana nofo fa tsika ndray zany zao fiompiana omby a fakana hena zay zany lay atao dia izay zany a no apetraka aty a dia efa misy dispositif moa miaraka amina organisation ary ireo zany a dia misy ny secteur privé a aty amin'ny aval fa andraisan'ireo lay tantsaha marobe ihany koa asa aty amin'ny amont zany hoe atya mandray anjara ao zany a reo lay tantsaha ihany koa dia io zany everina fa miteraka asa hatrany amin'ny roa alina any zany izy io a ary fianakaviana marobe a ny velona amin'io satria ny apahan'ny asa dia atao any amin'ireo lay tantsaha ary ny apahan'ny asa zany a dia atao aty amin'ny mpandraraha sy aty amin'ireo lay sehatra famonoana biby a manara-penitra manaraka ny norme internationale dia ny grand projet fahefatra moa zany efa nyresahana teo ihany a dia ny resaka aménagement na périmètre irrigué ny be ny tanàna ny nina moa ny solomavam-bahoaka dia
mangataka ary aty amin'ny faritra anankiroa zany dia efa vitantsika tanteraka ny atao hoe recensement exhaustif izay toerana rehetra afaka hajariana atao tanimbary atao oraka dia efa hitantsika daholo amin'ireo ilay commune ilay région anankiroa ireo ny famatsiam-bola dia misy apahany amin'ny famatsiam-bolantsika mivantana fa ilay tetikasa izay nyresahanao maly ilay hoe mionjo a dia isany ihany koa ilay tetikasa vola fanampiana tsy averina avy any amin'ny banky iraisam-pirenena dia afahantsika ihany koa mameny ny apahany ao anatin'izany dia reo zany reo ilay hitantsika amin'ny kisarisary reo satria avereno kely ilay sary azafady io reo zany any toerana misy anazy ireo reo zany lay périmètre hitantsika fa ty amin'ilay zone kristalina sy ty amin'ny faritra nosy ny tena betsaka satria ireo ny misy rano a afaka avadika ary io zany misy hoe latsaky ny 100 hectare sy ny mihoatra ny 100 hectare nozarainay roa ilay izy zany satria raha latsaky ny 100 hectare izy dia eo amin'ny 3 000 000 ariary eo 3 million d'ariary zany a ny aménagement ny hectare fa raha plus 200 hectare izy dia any amin'ny 5 million d'ariary na $1000 ny aménagement na réhabilitation an'ilay izy dia efa misy budget moa zany hitantsika eo a ny makasika an'izay a izay izay ilay ataoko hoe tetikasa efatra lehibe tena tsy maintsy raisina ho priorité fa mbola misy any ireo ilay tetikasa hafa moa zany mahatonga amin'ny teny an'izay a satria ny tena goavana dia rehefa vita ilay ranony efao monsieur le président rehefa vita iny a dia afaka manao modèle d'agriculture tena manara-penritsika mampiasa ny teknôlôjia rehetrarehetra fa irrigation mitsitsy rano tsy ilay irrigation ciel ouvert ireny lay hoentina amin'ny canal ireny fa anaty tio ary isy borna isaky ny parcelle dia afaka ménagena tsara efa vonina amin'izany tsika ny teknôlôjia efa misy a ahafahana manao an'izany na lay amin'ny tsitaitaika io a na irrigation mampiasa tioterie dia lay toerana rehetra zay lalova amin'ny pipeline zany dia isy borna ohatra n'ireny borna ny pompier ireny dia atsofoka eo lay tio dia iny a no mandeha makany amin'ny parcelle isaky ny parcelle tsy sarotro zany tena azo atao zany a tsy nofo zany monsieur le président fa rehefa tonga eo ny rano dia ataotsika zany fa afaka taterahana manampahatonga an'izany nefany dia metrakitsika nyretilety taoko hoe système atao mise en échelle moa ny ilazana azy satria efa manao an'ireo tsika ty nisy lay atao hoe bloc agroécologique ilay ny tsy dianao teny sampona io zany a lay lalatsainao anatiny dia ohatrany hoe micréentsika oasis kely zany hoe toerana izay ahitana zavatra maitso na mandady amin'ny tany io na miakatra ambony zany a dia hitodony karazana zava-maniry fa rahafa kely ny tokony ho 10 hectare zany a ny blok agroécologika anankiray afaka asitsika forage ihany koa zany a raha ohatra ka mety ahafahana manao forage fianakaviana maromaro ny velomin'izy ireny mandra-pahatonga n'ilay tena hoe rano izay tena mitosaka amin'ny ranony efao zany dia afaka mandalo amin'izay tsika tsy ho ataoko amin'ny atsipriana angamba monsieur le président fa misy an'izay ilay hoe site agroécologika fa ny tiako amarana anazy fotsiny dia misy ilay nambarako tarem-piandohana hoe mety any a tsitsina ny rano afaka tsitsina ny rano zany zay rotsakorana milatsaka dia amin'izao fotoana izao misy ilay teknôlôjia zany ataony hoe réservoir d'eau enterré plein de sable zany hoe repsa moa ny ilazana azy efa misy maromaro aty raha repsana 100 mètres cubes dia afaka ampiasaina fianakaviana mandritry ny 3 volana ohatra zao zany ilay repsa rehefa milatsaka be ny orana ka mandrika ny rano dia mitsika ao anatin'io ilay reps io a dia voatahiry eo ilay rano ary ny zava-dehibe dia fasika io a dia filtre zany ilay ireo ilay microbe madio ilay rano tonga any ary afaka tahirizina tsisy évaporation io io zany zao 100 mètres cubes io dia avy eo a pompina misy pompe kely ry a dia afaka na ampiasaina amin'ny ho an'lay olona rehefa lay tena maina ny tany fa raha mbola milatsaka ny orana na misy ny rano a dia tehirizinao a tsy miova mihitsy ilay rano a afaka tehirizina maharitra raha lany io zany afaka anaovana micro irrigation gotagota raha lany io a dia afaka reo chargena amina citerne satria misy pompe misy vavany eo zany afaka ampidirana rano a dia tehirizinao ihany koa zany lay rano
talotsika mona impluvium zany de lay classique reny misy évaporation na maloto le izy rehefa terizinao fa ti zany tena madio ary zay raha mihevitra monsieur le président hoe raha manao ny lalana RN13 iny tsika de reny le canot kely d'évacuation reny au lieu de very fotsiny le rano tokony asiana repsa kely ary amin'ny hitehirizana azy a amin'izay fotoana izay le olona tsy le mandroaka rano le mampalahelo fa mba zavatra madio azo tehirizina ary afaka gereny zareo a communautairement izy io tsy lafo be io a monsieur le président fa afaka atao zay angamba ny fa ny makasika ny jono moa zany a dia efa afaka mametraka tsika natao hoe concept village pêcheur satria maromaro a toy izao ny hoe concept na village pêcheur monsieur le président misy fanamboarana glasy a fitahirizana ary mandeha amin'ny herin masoandra io a dia misy toerana ivarotana afaka mametraka tsika any maro alimainty a afaka mametraka tsika any aminareo ilay tanàna rehetra manamorona an'iny sisin-dranomasina iny a afaka apetraka tsika aingana ihany koa ny toy izao zay angamba ny ataoko hoe amin'ny ankapobeny a fa raha misy fanontaniana moa zany dia afaka manampy an'izay ny budget dia efa ao anatiny ao a misy ny fafa afaka ampiasaintsika misy ny ilana fanampiana ihany koa ny makasika an'izay misaotra monsieur le président misaotra monsieur le premier ministre isika rehetra misaotra tompo misaotra indrindra andriamatoa ministra angamba satria efa tara de tara antsika dia amin'ny farany a akambantsika manontolo ny fanontaniana zao dia mampandroso anao ramatoa ministra hitondra ny teny misaotra misaotra betsaka nanome ny fitenenana miarabanao ampanajana andriamatoa filoa andriamatoa premier ministra isika mpikambanao anatin'ny gouvernementa ianareo parlementaira na lo olona na solombavam-bahoaka ianareo gouvernora avy amin'ny faritra anakitelo andriamatoa préfet isika rehetra manatrika etoana mamerina ny arabantsika rehetra ny ministera ny tontolo ianina sy ny fandrosoana lovainjafy moa dia mitondra ny velorany fahafolo na ny fitantanana maharitra ny arena voajanahary sy ny fanatsarana ny haitondra ara-tontolo iainana mankasitraka anao ihany koa andriamatoa filoha ny nanomezanao ny toeran'ny tontolo iainana goavana ao anatin'ity fitondram-panjakana ity ary indrindraindrindra ny anaran'ny ministera izay nisafidianao ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy ministera somary hafakely satria araka ny voalaza ny fandrosoana lovainjafy dia fandrosoana mijeriny anio sy ny ampitso anisan'ny fanontaniana mipetraka amintsika foana ny hoe ahoana moa ny ahinany ho avin'ny taranaka raha ny anio araha tsy vitantsika nefa no safidianao izany fanamby lehibe izany izay ny asan'ity ministera ity ary ministera somary sarotra ihany satria mijery an'izay fandanjalanjana ny fandrosoana ao antsika sy ny fivoarana antsika anio nefa ihany koa no an'ireo zanakamanjafy lovainjafy ny faritra atsimo na ny faritany atsimo izay misy ny faritra anosy sy androy dia anisan'ny hitoeran'ny fonao manokana andriamatoa filoha ary nampitainao taminay ministra sy andriamatoa premier ministra ny mpikambana rehetra ao anatin'ny gouvernementa ary anisan'ny resaka nataonao matetika ny hoe ahoana ny anamaitsoana amerenana ho maintso indray any androy amerenana ireny brise vent na afantarana ny faritra androy tamin'ny taona 50 na 60 sivinjato sy arivo ahoana no anampiana ny zanak'ity faritany atsimo ity a mba hiatrika bebe kokoa izany fiovan'ny toetrandro izany voalaza koa maly hoe madagasikara dia anisan'ny firenena ao anatin'ny folo voalohany manerana anisan'ny voalaza ho maly fa i madagasikara dia anisan'ireo firenena folo voalohany eratany miatrika mafy dia mafy ny fiovan'ny toetrandro ary ny atsiatsimo no anisan'ny faritra eto madagasikara miaina izany izay azo lazaina amin'ny teny frantsay mihitsiny hoe miatrika ny antsoina hoe injustice climatika izay tazantsika amin'izany fanamby lehibe izany ho an'ny ministeran'ny tontolo ihany na napetraka ao tamin'ny ministera ny hoe ndao anao tetikasa vaventy hitondra n'izany fanamaintsoana indray any faritra tsimo izany fa indrindraindrindra ny fandehanana ny amin'ilay maharitra na ilay lovainjafy ahafahan'ny ministera hafa ny fametrahana fotodrafitrasa sy fampandrosoana makany amin'ilay antsoina hoe durabilité
Ni tetikasa tolchun ministère en totolian arakan volaza o maltia il laifa mecha ana ceinture verte tenanem laifa na maitsona fana renana fa injinjinjinda ni fana pinanti farchti batsula satan gazana intsoni fa wavertsika tsikelkeli san ni resilience satsimbola mistiketen ni zomten malagas fa angamandra wazavaitsika tsutsutra tenwen fa iza miatrika ahona no anapinani androisanosy ay yatrika izany fivoan'ny toetrandro izany izay tazantsika fa mavesatra dia mavesatra tokoa. Tsy hidirako intsony ilay fanazavana ny zava-misy satria efa fantatsika rehetra fa tonga dia ny fanampy no jerena hoe amin'ny foezaka dia manampy ny mponina isika mba ampihena an'izany vokadratsyny fiovan'ny toetrandro izany izay hita fa tena mavesatra dia mavesatra ka mety ho lasa sakana amin'ny fampandrosoana. Ny eo amin'ny anelanelany dia manampy ny faritra mba hiala amin'ilay desertification na ilay hoe tanyngazana amin'ny fametrahana nyireny protection de dune na ny hoe ny fanamaitsoana indray ireny toerana izay mandrakotra ny tanimboly sy ny toeram-ponenan'ny olona fasika marobe ireny na ny lalam-pirenena ihany koa ary ny lafitrezaka izay andao atao hoe asa investissement goavana dia tena manampy an'ilay voalaza teo ny resaka ratrano izay olan'ny faritra. Miditra amin'ny tanjona manaraka isika ny objectif moa dia efa voalaza ho maly misy anankiroa izany tena ny fepetra rehetra mihitsy ny ara-tontolo iainana sy ara-toetrandro izany no vaitsika pitsika mandeha tsikelikely miverina any amin'ny condition normal na plus ou moins normal ny faritra tia tsimo. Ny tanjona voalohany dia valorivo siray alina hektara eo izany a ireo torapasika na dune izay hoarentsika sy ezahantsika mba tsy hiparitaka ireny tazantsika ireny hoe mandrakotra ny tanimboly sy ny toeram-ponenana ary ny lalam-pirenena ireny ary ilay brise vent izany hoe ireo karazana hazo izay niaro ny faritra atsimo iray manontolo fahiny izay potika tanteraka voalazan'ny kester omaly moa ny tantaran'ilay izy hoe teo ny tamin'ny fanjanahantany fa tsy adiny koa fa isika koa dia tompony andraikitra amin'izany isika malagasy izay namotika an'ireny alamary teto amintsika ireny. Mampiaina ny araka ny voalaza teo hoe ny vokadratsin'ilay fiovan'ny toetrandro. Misy distrika efatra moa no voalaza ho an'ny faritra androy a dia Bekily, Pelo, Tsiombe, Ambovombe ary tafiditra ao anatiny ihany koa Amboasary Sud ho an'ny Anosy, Taolagnaro amin'ny resaka prise vent. Ny tanjona faharoa dia ilay hoe fampiakarana ny fahaiza-miatrika ny mponina mba hahafahany manohy miaina toy izay andalovantsika tamin'ny coronavirus izao ohatra hoe mijanona ny fiainana fa tonga ny aretina fa hoe ahoana no fiatrehana an'izay toy izay koa ny anapitsika ny mponina ty atsimo hitombo ny hafanana ty hitombo ny fepotoana isiny izany fahamainany tany izany fa ahoana ny hafahantsika manampy ny faritra ty atsimo. Teboka manaraka dia ny résultat attendu sy ny efa izany hoe inona ny andrasantsika ao anatin'izany fametrahana ceinture verte ty atsimo izany. Ny fambolena ireo brise vent manaraka ny morotsiraka na ny littoral misy karazana zava-maniry na zava-mananaina efa fampiasan'ny taty hatramin'ny ela fa misy ihany koa ireo karazana espèce vaovao izany izay ho atao dia ny filao, ny vetiver, ny acacia, ny sisal, ny moranga sy ireo voalaza ireo. Ireo izany no volentsika amin'izany brise vent littoral izany. Manarak'izay dia misy ny famerena zafady mbola tsy vita ilay ny ala izay ny potehantsika dia tsy maintsy arenina riny dia engagement nataony Madagasikara eo anatrea ny raisam-pirenena tsy hoe miaro ny ala sisa tavela sy mamboly fa eo ihany koa ny fanarenana ny potika. Voalaza ihany koa fa ny filanimponina dia tsy maintsy jerena ary asan'ny ministeran'ny tontolo iainana izany ny filana arakazo ny angovo sy ny sisa eo moa izany tsika mandeha any amin'ilay transition énergétique dia efa mipetraka ilay angovo azavozina fa hoe ao amin'izay phase de transition izay dia mbola tsy maintsy mamboly tsika ireo karazakazo ilain'ny olona amin'ny arina fandrehatra. Toy izay ihany koa ny fahatelo izany dia ilay fametrahana an'ilay 18,000 hectares na toerana stabilise mba hialantsika amin'ny fandanim-bola goavana amin'ny fanesorana an'ireny fasika ireny foana sy ny fandrakofana an'ireny tetikasa rehetra amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Ny teboka manaraka dia ilay chaîne de valeur na ny fiarikarena na roi-piarina ary io dia anisan'ny lalatsaina
faufau zay noetin'ny ministera ny tontolo iainana amin'izay ilay fangatahan'ny filoham-pirenena hoe jereo ihany koa mba tsy ho sakana fotsiny ihany ny ara-tontolo iainana fa mba hitondra fivelomana ho an'ny olona na lay antsoina hoe fanomezana asa maintso emploi vert dia tena nyjerena akaiky mihitsiny izany hoe inona ny karazana seham-piariana azontsika atao nefa sady manampy amin'ilay fiarovana ara-tontolo iainana dia ao izany ny moranga fantatra fa mitombo be ny filan'ny eto atoerana sy any ivelany a izany moranga izany a eo ny sisalina moa izay fantatsika eo ihany koa ny filao raha jerena izany ny vokatra izay tokony hoateraka izy ireo a dia io tazantsika misoratra ireo hoe stabilise ny junna izany hoe tokony anana 18,000 hektara na torapasika isika izay tsy ho sakana intsony amin'ireo tetikasa maro samihafa ohatra ihany koa ny fambolekazo ary iny tiako iverenana foana hoe ny resaka rano izay mampahory ny faritra atsimo ary tsy ny atsimo ihany satria nahitantsika efa natany amorony manio ato Mahatsiatra dia nijaly rano Antananarivo koa izao manomboka mijaly rano be a dia ny ala no miantoka an'izany ilay antsoina hoe service écosystémique eau miainga amin'ireny ala sy ny faritra arovana ireny ny loha rano ary ny fiarovana ny loharanontsika no anisan'ny asan'ny ministera voalohany iankina ny aina toy izay ihany koa ny famokarana herinaratra ny resaka ny tetikasa be ampingaritra ny ekipa tamin'ny maraina faritra arovana goavana chaîne de forêt izy io a izay ny anisan'ny asan'ny ministera ihany koa izany hoe iankina ny zavatra maro ataontsika ao anatin'ny fampandrosoana ary tena investissement ho an'ny ankehitriny sy ny ho an'ny hoavy izany fiarovana sy fanatsarana sy famerenana amin'nylaona ireo alapotika izany manarak'izay dia angambany tonga dia avy hatrany ny any amin'ny arabola no hojerevantsika araka ny teneniko hoe lafilafo ny saran'izany a raha ny totalimbidiny izy rehetra tonga dia alefantsika any amin'ilay total angamany azafady tompoko ny présentation dia any ho any amin'ny 25 million de dollars izany a no ilayntsika ao anatin'ny 5 taona farafahakely no hanaovana izany asa izany ity asa ity izany dia tena asa lafitrezaka izany hoe tsy mijanona mihitsy ny fambolekazo rehefa isaorana sakasitrahana filoham-pirenena moa namadiana ny izany reforestation izany ho lasa cause nationale ny ezaka ataontsika amin'izao dia tena hoe manetsika ny ratsamangaika rehetra ny ponina ny sehatra tsy miankina ny fiangonana ny olom-pirenena ao anatin'izany fanarenana sy fambolena izany a asa lavitrezaka satria tsy maintsy ataontsika ao anatin'ny taona maro tsy afaka 2 taona dia hitsangana ny prise fond izay ho volentsika izao fa mila maharitra izany asa ataontsika izany mitohy mandavataony misy ny filana amin'ny olombelo ary fantatsika ihany koa fa marobe ireo mponina mila asa ty amin'ny faritra eo amin'ny évaluation na estimation ny ministera dia afaka mampiasa 5,000 sy 1,000 olombelona isika izany hoe création d'emploi mihitsy emploi vert ao anatin'ity fanamaintsoana sy fiarovana ny torapasika ity mba tsy hanimba ireo tetikasa rehetra izay ho atsangatsika sy ny foto-drafitrasa rehetra ho atsangatsika voakasika izany ihany koa araka ny voalaza teo distrika 6 izany aty amin'ny faritra grand sud fa indrindra ilay hoe commune 5 amby 30 no hisitraka an'izany sy indrindraindrindra ihany koa ny tombontsoa sy tamberimbidy izay hiverina ho an'ireo mponina ireo ny tena maranako azy fa afaka mamaly ny fanontaniana ihany moa rehefa avy eo a dia ny hoe lalatsaina vaovao mihitsy no hitondrantsika ny ara-tontolo iainana ho aty amin'ny faritra androy tsy azo adinoana fa ny tontolo iainana natao anatin'ity krizy ity ara dia nanampy ny olona marobe teto amin'ny firenentsika izany hoe karazana matelas nahafahan'ny olona miatrika ny krizy ara-pahasalamana izay nivadika krizy ara-tsosialy sy ekonomika moa izany a ny ara-tontolo iainana marobe taty amin'ny faritra androy ny toerana hoe nandeha nanapaka hazo na nanao charbon ny mponina mba nahafahany nahazo vola sinsisansisa izany rehetra izany dia tazantsika fa tokony hitondra izany a anjara briky bebe kokoa ny ara-tontolo iainana raha voakajintsika tsara sy mipetraka tsara izay lalatsaina sy paikady izay amin'ny fametrahana ireny agroécologie ny fametrahana ireny sitana bois énergie ireny a mba tsy handehanantsika intsony a mankany amin'ireo faritra arovana maro samihafa izay araka ny voalaza hoe ilain'ity faritra ity ho fiatrehana ny fiakaran'ny toetrandro sy ny fiovaovan'ny toetrandro amaranako azy tanteraka dia fantatsika ihany koa fa i Madagasikara dia andray anjara amin'ny COP26 izany hoe ny fihoanambe iraisam-pirenena amin'ny fiovan'ny toetrandro a ny ministeran'ny tontolo iainana dia maniry ao anatin'ilay fanaovana consultation publika
mba andray anjara bebe kokoa ny faritra atsimo ary izay ministera dia anantona atsika aty amin'ny faritra an'izany consultation izany mba hananantsika témoignage hoe inona tokoa ny sedra isan'andro iainany aty amin'ny mponina mba hahafahantsika ihany koa mitondra an'izany eo amin'ny sehatry ny raisam-pirenena satria tsy azo adiny fa ny fomba famokarana sy ny fomba fiainan'ny tany any amin'ny tany tandrefana dia mitondra an'izany fanamafisana ny vokadratsy ny ara-tontolo iainan'izany aty amin'ny faritra androy izay azontsika atao adisisika na plaidoyer mihitsy eo amin'ny raisam-pirenena mba hahafahan'ny faritra atsimo misitraka ireny karazana fond vert sy ny sisa izay atolotry ny raisam-pirenena ho an'ny mponina misedra mafy indrindra ny fiovan'ny toetrandro eran'izao tontolo izao. Mankasitraka andriamatoa filoha, andriamatoa premier ministre, misaotra tompoko. Misaotra anao Ramatoa ministra ny tontolo iainana sy ny ekolozia ary ny tontolo iainana fampandrosoana lovanjafy azafady. Izao dia omentsika any Ramatoa Andria Maromisage, ancienne directeur des opérations de l'association FITIA ny fitenenana. Misaotra indrindra amin'ny fanomezana fitenenana. Andriamatoa filohan'ny repoblika, andriamatoa premier ministre, ramatoa sy andriamatoa ministre, ianareo manatrika eto amin'ny laharam-boninahitra tsirairay avy, tompok'lahy sy tompok'vavy dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra manatrika eto. Ampifaliana sy ampanetretena no hijoroko manoloana anareo, misy olotena ny association FITI izay tarihan'ny ramatoa Mialrajoelina fadin'ny filoham-pirenena. Ankasitrahana feno sahady ianao andriamatoa filoha ampirenena, nanana fahavononana anao an'ity fikaonan-doha goavana ity. Araka ny hitantsika ankeo tamin'ny fandraisana mpitenena ny vadin'ny filoham-pirenena amin'ity andro iraisam-pirenena iadiana amin'ny fampiasana ankizy ity, dia mahakasika azy manokana ny fanasoavana ny fianakaviana amin'ny ankapobeny ary araka ny vina izay voiziny amin'ny mahareny ary indrindra amin'ny mahareny malagasy rehetra azy, dia noraisiny andraikitra no mia ny mpiarabelona indrindra ny ankizy sy ny vehivavy ary ny olona marefo. Mamela ianao andriamatoa filoha, amerina ny fanontaniana izay napetraka omaly, inona ary ahoana no ahafahana resena ny tsy fanjarin-tsakafo aty amin'ny faritra atsimo ny nosy. Mba ahafahana mamaly an'izay dia nanolo-tena ihany koa i ramatoa Mialrajoelina ny karoka vahaolana maro anavotana sy anampiana ny atsimo. Efa nanomboka nitondra ny anjara brikiny izy efa heritaona sy tapany lasa izay. Eto dia anolotra sy anazava aminareo ny asa sy ny hetsika maro efa vita sy izay mbola ho avy ho ataonay mifandraiky amin'izao ady hifandrombonantsika izao. Melohan'ny tena hidirako amin'ny resaka fananganana ozina Nutricet izay anisan'ny faniriny andriamatoa filoha napetraka teto amin'ny faritra nosy, dia tiako no ampahafantatra anareo an'ireto asa ireto. Ao ny asa vonjimaika, eo ihany koa ny tetikasa maharitra izay mahomby sy heverina fa hanova ny fiainana aty atsimo aty. Nidiny avy hatrany taty fotony ramatoa Mialrajoelina nijery ny zava-misy satria mahakasika manokana ny fony ny fanaitainana miatra amin'ireo ankizy tratra ny tsy fanjarin-tsakafo ireo ka nitondra fanampiana vonjimaika aloha izy tamin'izany. Faritra telo no nitsidihany. Izany anisan'izany azafady ny faritra anosy androy sy atsimo andrefana teo amin'ny ireo kommuna Ampany, Beraketa, Bekily, Tsiombe, Beara, Tsivory ary Ifotaka. Nizara kobahaina ho any ankizy ary sakafo an'olodehibe ho fitsinjovana ny maha olona azy izy. Tetsy ankilany dia nanome masom-boly sy fitaovam-pamokarana an'ireo fikambanam-behivavy eny fotony hatramin'ny masina coudre teto Fort Dauphin mba fanomezan-danja sy fanomezana fahaleovantena ara-bola ho an'ireo vehivavy ireo. Miasa akaiky amin'ny mpiara-mombinatika maro izahay sy amin'ny
mpiaramiasa izay malala tanana ary ihany koa ny gouverneur sy ny mpitandro ny filaminana izay ety antoerana ahafahana mamaritra ny lieu d'intervention. Mandalo sy miserina ihany nefa izany ka izay no nahatonga ny association fity niompana tamin'ny fitadiavana vaaolana lalindalina mahomby mitoetra sy maharitra. Noho izany dia nametraka ny atao hoe tetikasa avotse ny ramatoa Mialy Rajoelina. Ny tanjona dia miisa enina. Ny tanjona namolavolaina amin'ity tetikasa ity miisa enina. Ny teboka voalohany dia manampy amin'ny famoronana sy amin'ny fametrahana asa mifototra izay mifanaraka amin'ny velorano fa enina. Ny association fity izay miara-miasa amin'ny fiadidiana repoblika sy ireo ministera maro ireo dia mikasa anoana komunina miisa roapolo ety amin'ny faritra atsimo amin'ny famokarana asa sy na activité génératrice de revenu. Ireto ny fikasana ny rana ny volavolaina: 6 unités de transformation halieutique, 6 unités de transformation de cactus, 6 unités de transformation de manioc. Ankehitriny dia andalana mpanatanterahana ny asa amin'izao fotoana izao ary vinavinaina fa efa azo ampiasain'ireo fikambanam-behivavy ireo amin'ity volana jolay ity ireo unités de transformation ireo. Mazava ho azy fa omena ny fanofanana rehetra izay ilaina ahafahan'ireo mpisitraka azy ireo ampiasa azy tsara. Ny tanjona faharoa, azafady amin'ilay tanjona, manampy sy manamaivana azafady ny ray aman-dreny sy ny fianakaviana amin'ny famatsiana sakafo ho vivre sy ny fanohanana ny cantine scolaire araka ny velorano fahefatra. Eto aho dia mamerina ny tenin'ny ministra ny fanabeazam-pirenena Omaly. Araka ny nambaranao, ramatoa ministra Omaly, rehefa nodiniana tsara ety an-toerana ny fomba ny tany dia be dia be ny abandon scolaire na ny tsy fandehanany ankizy mandeha mianatra an-tsekoly noho ny haitany sy ny tsy fisiny sakafo. Lasa tsy laharam-pahamehana ho an'ny mponina sy ny ray aman-dreny ny fianarana. Nisy mihitsy aza ireo sekolo maro izay nikatona. Ka noho izany dia iarahana miasa amin'ny MEN sy amin'ny PAM ny fanatanterahana ity tetikasa ity izay nahafahana nanokafana kantina skolaire miisa roapolo eny anivon'ireo village izay efa nyresahako teo dia ny sakafo maraina no atolotra an'ireo ankizy ireo amin'ny alalan'ny koba aina sy ny sakafo atoandro izay ho zaraina sy amena anazy ihany koa any ampianarana. Ankoatran'ireo fanomezana sakafo an'ireo azafady ankizy misa 6237 ny ankizy ny bénéficier any sakafo sy ny tolotra izany ataon'ny association fity any anivon'ny cantine scolaire. Ny isan'ny sakafo zay atolotray dia 1,871,100 repas chaud servi. Eo ihany koa ankoatran'ny fanaonanay any cantine scolaire azafady indrindra dia misy ny famatsiana fanomezanay vatsy ho an'ireo tokantrano mipetraka eny anivon'ireo komunina roapolo ireo dia ny olona misitraka an'izay eo amin'ny 13,332 personne. Ny tanjona fahatelo izay napetraka ramatoa Mialy Rajoelina amin'ny tsy fanjarin-tsakafo aty amin'ny atsimo aty dia manao suivi médical ny mponina
amin'ny alalan'ny consultation médicale sy amin'ny fanomezana fanafody maimaipoana. Dia eo ihany koa ny déparasitage ny ankizy bébé. Raha mahatsikaritra nareo rehefa mahita sarina ankizy avy aty atsimo dia matetika somary ohatrany misimisy be kibo zay zareo dia misy parasita zareo. Dia ireny koa izany a, ireny ka ireny a, anisany jeren'ny association fiti akaiky dia hitondra izany fanampiana miaraka amin'ny OMS hitsabo izany an'ireny ankizy salama ireny. Tao anatin'izay tanjon'izay dia eo amin'ny 16761 consultation médicale maimaipoana no tanjonay. Tamin'ny ramatoa ministra amponina ny teny hoe eo amin'ny 1,085,000 femmes no mila anentanana amin'ny resaka planning familial, dia mila tsaka an-tsehatra ihany koa ny association fiti ny fanomezan-tanana amin'ilay asana goavana be izay ny resanao izany a, anatin'izay fanentanana ny planning familial izay. Teboka fahefatra ao ihany koa ny fanohanana ireo mpianatra manana fahasahiranana anatin'ny fianarana satria ny niveau de instruction sy niveau d'enseignement araka ny voateny maly a somary sahirana ny ankizy koa manohana ireo mpianatra ireo manana fahasahiranana ireo anatin'ny fianarana ny association fiti a dia efa hita sahady fa eo amin'ny 3520 mpianatra eo a no hoampiana amin'izany. Teboka fadimy efa resaka ny izy teo a fa planning familial izy io aloha angambany tonga de resana ny tetikasa iray izay tena hita fa ny ilaina tatia atsimo ihany koa a miampy ny fananganana sekoly anankienina misy efitrano fianarana anakiroa dia misy sekoly anaky efatra ihany koa izay ho atsangana izany a sekoly manara-penitra ireo io tetika sura dia andalana efa en cours izy io dia afaka amin'ity faran'ny volana jolay ity ihany koa dia efa afaka hitantsika mitsangana ireo sekoly ireo. Ary farany fa ny mavesatra indrindra ny fametrahana ozinina amokatra fanampin-tsakafo be otrikaina hozaraina maimaipoana eny amin'ny cantine scolaire. Io tetikasa io dia tena anisan'ny irinao Andriamatoa Filoha hipetraka aty amin'ny faritra atsimo ka ankehitriny a tamin'ny volana marsa ifarany teo dia vita ny fanaovan-tsiny nisy an'ny Fondation Mérieux ny groupe Nutricet ary ny association fiti dia efa tsika miteny izao a ny conteneur efa tonga tamin'ny herinandro satria izy io unité de production izay constituena conteneur dia efa tonga ilay conteneur dia azo eritreretina izany hoe vita amin'ity farana jolay ity ihany koa ny famitana n'io ozinina io. Dia io ozinina io a ohatrohatra zao fa mbola tsy haiko tazanareo ilay izy io ozinina io a afaka matsy valitapitrisa dosette par an dia ankizy eo amin'ny 29,629 eo a no bénéficiaire izany a amin'ilay dosette kely iny a aty amin'ny faritra Anosy. Ny eritreretana sy no heverina nometrana ny io ozina io a dia matsiana ireo ankizy eny anivon'ny cantine scolaire eto amin'ny faritra Androy eto amin'ny faritra Anosy ary hojerena araka ny fangatahan'ny Andriamatoa Solomavam-bahoaka Omaly any Ampanỳ izay ahafahana amatsiany izy io koa any aminy izany.
Sessi Zei, nous azu Natulcha, Vatiamni Association Fiti, de ou Famaranana, de Astikaton ou Manatena Fukatatsa, mi Fangan, azu Vanti, Tetkasa of Seiti, Yentana Famunzenes, ni Pierapella, Yetia Atim, de Makasita ka Njema Touflou, nanoume Anzara Fitenena, ni Association Fiti, nanji Chanti Koloka Iti, hein. Monsieur le Premier ministre, Je suis le Premier ministre. Fatatana de Tiet Paraisia, de Tiam Sikayan near Chern, de Makashita Kaku and de Matu Flua, Amni Fafuizatena near Ramatua. Soa, dia, Hihainoa, Anenjamatua, Angia Narvel Rochea, Zeshultenani, Tale General ni Fofifa, Angatanamba, Ufitin Nayan Leslaid Shati, Fataratara Sika de Mumana, Professor of Lutina Marie Daniela, Mandeftenina Nafushi and Noah. André Matua, gouverneur de Nusha, Mamarana. Je suis très bien. André Matua, le Fluani République. André Matua, Premier ministre. Il y a un parlementaire. Il y a un membre du gouvernement. Il y a un botente, un bofide. Tout classe, tout va bien. Zahai de manana ta tetiasa io tetiasa io dia famokarana ny mangahazo ary ny famadiana azo lafarinina ka zaraina roa le izy satria aty amin'ny faritra androy dia mpamokatra mangahazo tokoa ny zava-misy anefa amin'izao fotoana izao dia tratry ny aretina ny mangahazo ity. Tratry ny aretina ny mangahazo ity, misy ny mozaïky. Dia nanao fikaroana taty izany ny fofifa hanoloana ny mangahazo. Dia misy variété hitan'ny fofifa zany dia ny 635 si ny M7 izay performant kokoa ary mahitana vokatra tsaratsara kokoa satria ny rendement-ny M7 ohatra dia mahatratra 47 taona hektara amin'izao fotoana izao ny vokatra mangahazo eto zay ny miandra zaka sy ny variété nylon dia efa tratra ny aretiny io ny ankamaroany dia mihena ny rendement. À partir de M7, 635 euros, nous avons une variété. Nous avons une technique de multiplication rapide de boutures. Aoutsika ho lafarinina satria mangahazo dia eritreretin'olona hoe sakafo ho an'ny pauvre zay mihitsy ny ficonsiderevan'olona azy fa par contre nefa tena volo mampidibola ny mangahazo ka raha anaovantsika unité de transformation izy io a dia toy izao ny toetry ny trano anankiray misy salle de réception a
misy salle de préparation, misy salle de transformation, misy salle de séchage, salle de conditionnement, salle de stockage, de misy brao, de misy toilette, de misy vestiaire. Au salle de réception, de aitatsika, balance, sipany, fitaovana tsotsotra ihany ilay izy. Au salle de préparation, ametratsika éplucheur, sy ny fitaovana madinidinika toy ny chaud sy ny koveta, torchon. Au salle de transformation, ametratsika rapy, ametratsika presse hydraulique, de ametratsika broyeur. Au salle de séchage moa, de efa fanaovana séchage ilay izy, clé fotsiny no any amin'iny. Au salle de conditionnement, de aitatsika sac sy machine à coudre. Coudeuse, en salle de stockage, de atana balance, si palette. La lande magas, des années, la tunga magas, de voisin, voisin lise, l'autre ma personne, faudra ma dame Nirnar, tigati, ma saka, 500 kilos par heure, isou. Avio, sasana coulise, l'autre ma sasatique machine lise, de ma vita 500 kilos par heure. Atramin'ny iray taona dia tsy maintsy dikopena ilay mangahazo mba hifasilitena ny rapaziny dia avy eo rapena ilay mangahazo alohany anamora ny fanama presena azy dia avy eo rehefa presena ilay izy dia elimine ny 50% mahery ny rano ary elimine koa ny acide cyanidrique izay tsy hitiavan'olona ny mangahazo. Dia rehefa avy presena ilay izy dia sesena dia miala tanteraka ny rano dia avy eo izy atao broasina dia mahazo lafarinina isika mampanamboatra azy amin'izay fotoana izay. Io izany famitinana an'ilay processus rehetra teo sy ny fampiasana ny produit secondaire an'ilay mangahazo. Marina nefa fa toerana misy rano sy elektricité izany no amokarana an'ilay mangahazo. Ka raha ohatra hoe mampiasa 100 tonne de farine manioko frena ao dia mahazo 50 tonne de grits dia mahazo 25 tonne de farine de manioko de haute qualité. Raha ohatra miasa 250 jours par an ny orinasa dia mamokatra eo amin'ny 225 tonne par an eo farine de manioko de haute qualité io. Amin'izay fotoana izay izany mila 900 tonnes par an de manioc frais. Zany hoe manao traitement 3-4 tonnes par jour. Raha ohatra hoe 100 hectares ny superficie novolena manioc moyenne ranomanta amin'ilay miandrazaka sy ny lan teo dia 11 à 12 tonnes fotsiny. Dia raha voasolo amin'ilay M7 na le 635 lizy dia miakatra be io chiffre io. Raha ny kony unité de construction anakiray zany a l'unité de transformation 40 millions d'ariary ny koa ny matériel de transformation en 32 millions 800 000 ariary nefa ny kony famokarana 1 kilo de farine dia eo 1200 ariary afaka mampitibola be mihitsy io orinasa io. Ohatrany andriamatofotoa andriamatoa premier ministre ny famelabelarana fo zay fitinina raha misy moa ny detail dia afaka manontany anay ny misaotra anao andriamatoa expert tsara ny mampaseha antsika fa ny fofifa dia hifitoerina fikaroana amin'ny fanatsarana ny masomboly sy ny vokatra malagasy ary tena ilain'ny aty atsima satria fitotoana mangahazo dia misy vokatra atao hoe gari aty izay afaka idiantsika amin'ny anohanana satria le balahazo rehefa miakatra zany dia mora be hatramin'ny arary zato ny kilao dia afaka tahirizina volana maromaro zany io dia hohanina sikelikely raha andeha lavitra koa tsika afaka midy ampanamboatra biscuit ohatra jibe sy ny sisa ny odofo moa sy ny fiariana ho avy eo rehefa avy eo afaka ividana anampy antsika mitohana amin'ny masinina zao dia atolotra anao raha mato professeur ny fitenenana. Misaotra tompoko nameny fitenenana. Andriamatoa filohan'ny repoblika sy andriamatoa prime ministra miarabanareo ampanajana tompoko tompoko lasy tompoko vaviajaina isany izay manatrika izao colloque izao. Raha ny marina dia ny tena ivon'ity colloque tsika
colloque régional pour l'émergence sud Madagascar ity a dian kere ny anafona ny kere izany hoe olana fanjarin-tsakafo izy ity amin'ny ankapobeny problème na nutrition ny fanjarin-tsakafo moa dia maro lafy izany hoe tsy ny fampiana ratsakafo izany hoe ny fiahiana ratsakafo na sécurité alimentaire fotsiny a fa maro lafy a ny nutrition izany hoe maro a ireo mpiantsehatra ao ka ny vokatra atao hoe voalohany andrasantsika amin'izao ezaka atao izao izany a dia ny hoe ny anafoana ny kere dia izay ny hoe problème na nutrition a ny anisany izany amin'ity colloque ity inona no anjara brikiny izany fobe nasionaly ny fanjarin-tsakafo izany raha namelabelatra ny ministra sy ireo tompony andraikitra maro samihafa ireo projet rehetra izay nentiny a ny office national de nutrition aloha ny mission voalohany dia le hoe fandrindrana maro lafy coordination multisectorielle izay rehetra atao momba ny fanjarin-tsakafo eto Madagasikara anisan'ny mission voalohany izany izay hoe ireo projet rehetrarehetra ireo a dia izay ilay tena atao hoe projet intégré ary activité synergique izany hoe mba tena hifameno atrarana an'la tanjona izany dia ninona moa ankehitriny moa dia voizina mihitsy hoe zao isanjato indray ny tany zaza tratrany malnutrition aiguë malnutrition chronique fa ny asan'ny office national de nutrition izany dia izay hoe mandrindra maro lafy a ninona daholo ny moyen satria rehefa atambatra izany ireo projet ireo dia tsy maintsy misy a ny tombana sy ny fanarahana dia tsy maintsy misy a misy fotsiny izao raha hoe eo amin'ny resaka gouvernance ny hoe groupe régional de suivi évaluation mitambatra ao daholo izany ny acteura rehetrarehetra anaramaso a isy résultat commun miaraka izany hoe tratry ty tanjony ity a izao ny vita firisanjato ny tatsy a ahafahana mijery ilay impact hoe iny tena tratra ve ny tanjona ety fotony indray a dia ny office national de nutrition moa dia manana reo ratsamangaika office régionaux de nutrition dia misy site communautaire eo amin'ny folo sefajato ao Androy a efatra amin'ny telopolo amin'nyzato a ao amin'ny faritra Anosy inona ny asan'ireo mbola tsy dia voalazantsika teto ny fanomanana ny olona hiatrika izao atao hoe tetikasa lehibe tena tsy mbola nisy ohatra izao isika izany hoe omena arato araka ny tenin'ny filoham-pirenena izy ireo fa tsy miteny hoe tapitra hatreo ilay fizarana trondro a fa mahita izany izay ny fotony eny fa mila homanina ireo olo ireo anisan'ny asan'ireo mpiantsehatra any amin'ireo site communautaire de nutrition ireo a dia misy an'iray ilay mpisehitry fotony izany dia mampianatra aloha manomana indrindrindrindra ireo vehivavy izay mitondra ny zanany na ny vehivavy bevokana mampinono a manomana azy ireo mampianatra aloha indrindrindra ny éducation nutritionnelle raha ho tonga daholo raha ho tonga ny rano ho tonga ny vokatra izay nyresantsika teo tena mahavelom-bolo a ary mampientana daholo izany ny projet rehetra ary manana finoantsika fa ho vita ireo fa ny olona ety fotony kosa dia mila homanina sahady amin'ny hoe amafisina izany ny fampianarana ohatra hoe raha eo ny sakafo miparitaka eo tsy maintsy fantarina aloha hoe ahoana ny fikarakaran'io sakafo io toa ahoana izany sakafo mahavelona izany ary efa atao izany ny agent communautaire eny fotony izany dia mampivory ny vehivavy eny ambody any ambody misy azo midoroboka izay moa matetika dia eo ry zareo mamorona hira manao sketra ampianarina ny hoe sakafo maro loko fikarakarana sakafo ary eny fotony koa izany dia fampianarina manao reny transformation ana sakafo a manao conservation ohatra fotsiny hoe mena misy mahita pot zany zareo dia ohatra hoe terizinao ny confiture ny confiture na mama tomate papay ilay zavatra fotony a anomanana ny hoe tena hiatrehana ilay fandrosoana izany ilay olona vonina tokoa ve ry zareo a ary hohainy ve izany a ny tena hoe ampiasa tsara ary ho tratra ny tanjona izany dia izay no anisan'ny asan'ny fobe nasionaly ny fanjarin-tsakafo a ny fanomanana ifotony misehatra ifotony izany a eny amin'ny fokontany amin'ny alalan'ireo site communautaire tompo sekalina moa no afantarana azy taloha satria projet sekalina tamin'ny taona sivifolo tany aty aoriana moa tamin'ny efatra sy roa arivo no nitsangana ny office national de nutrition a dia efa nivadika an'ilay hoe site communautaire miara-miasa akaiky a amin'ny ministera ny fahasalamana misy fanaraha-maso a ny zaza eny ny reny bevoka ny reny mampinono a ny tovavy misy fandanjana misy fitsaboana ny zazatratra malnutrition aigu modereny fa indrindra moa izany ny fatohantsika amin'ilay tema androany ity a dia ilay hoe fanomanana amin'ny éducation nutritionnelle ny fomba fiovan'ny toe-tsaina ihany koa
satria mbola betsaka ny tsy mahafantatra loatra izany rehefa ho tonga tokoa ny fandrosoana ho tonga ny vokatra hositrahana amin'ireo projet BDB misy ny à court terme misy ny akaikikaiky izany dia efa mila miomana ny amin'izany rehetra izany a mba tena averina ihany mba afaka ahoana moa izany hoe ilay capital humain izany hoe ilay olona mihitsy a no manina koa hoe ny fotony a isehatra tsara ra ampiasa ny vokatra rehetra ny impact ny projet rehetra rehetra izany a izay ataontsika amaranako ny fitenenako hoe ny ireo site communautaire misa 5/30 sy 7/0 ireo izany 5/30 sy 5/0 ireo izany dia efa ho manina sy hamafisina kehitriny anomana an'izay hoe mampianatra an'ry zareo izay a tsy resahana intsony ny planiny familial dia mamelana ireo a tsy nanomana slide moa nefa nitako hoe zava-dehibe tenenay ihany hoe 1000 jours arivo andro. Ity izany ny tena message ngeza be indrindra amin'ity ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo ity. Nahoana moa isika miteny andao anao planiny familiala, nga ratsy ny mananjanaka BDB, tsy dia hoe any loatra ilay izy fa hoe raha ao anatin'ilay arivo andro voalohany zaza, dia nizy mitsaiky ka hatramin'izy roa taona, raha amin'iny ny tratrany tsy fanjarin-tsakafo a, ilay renim-pianakaviana mitondra voka, ilay reny mampinosy ilay zaza dia irréversible, izany hoe tsisy valozana intsony a, fa ireo ilay capital humain ao anatin'ny 20 taona manaraka izany a dia tsy afaka hampandroso ny tena izany hoe ilay développement social économique izany a ho amin'ny génération manaraka dia efa tena hoe tena sanatria izany dia hijanona atao hoe mahantra foana izany a ilay olona anankiray tratran'izay tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka izay. Ny ady amin'ny kere izany tokony ho fantatritsika ny enjeu any hoe ankoatran'ilay mahafaty hoe mety hahafatin'ny zaza ilay na ilay olona tratran'ilay hoe malnutrition aigu izay mantsy tikerety dia mety koa na hitarikaretina dia hitarika an'izay fahavoazana. Amaranako azy dia hoe raha mi-investira inverse amin'izay izany hoe raha mi-investira 1 dollar tsika amin'ny ady amin'ny malnutrition chronique io mandritra ilay arivo andro voalohany a dia retour sur investissement a 5 fois plus izany hoe 5 dollars raha hoe 20,000 raha ohatra izany quantifiantsika daholo ny zavatra ataontsika hoe 4 dollars mitombo avy 5,000 iny a afaka 20 taona satria ireo ilay génération karakaraintsika izao izany a dia afaka amokatra afaka anana vision afaka atao hoe ohatra antsika izao koa afaka mpandroso ny faritra misy azy sy ny fireneny. Izay a no zavatra mba tiana lozaraina tompoko a ny amin'ny momba ny tia tsy fanjarin-tsakafo ity a ary matoky Andriamatoa Filoha, matoky Andriamatoa Premier Ministre sy anareo ministra rehetra fa aomby isika amin'izao ady amin'n'ity kere ty a ary tena hivoatra ty faritra atsimo ity. Misaotra tompoko. Misaotra anao professeur amin'ny fizarana fahalalana izay fa ohatranay zao dia mahita zazakere tsy fantatra hoe ny fiatraikany amin'ny fiainana kay misy fiatraikany amin'ny fiainana fa dia misaotra amin'izany ny fizarana fahalalana izany. Amarana ny fitenenana ny Andriamatoa governora ny faritra Anosy. Anao ny fitenenana Andriamatoa governora. Ia, misaotra nanome fitenenana miaraba mpanajana Andriamatoa Filoha, Andriamatoa Premier Ministre, ianareo ministra membre ny governementa, ianareo parlementaire roa tonta. Ianareo tompona ndraiky mpanjakana sivily sy miaramila sy ianareo rehetra amin'izay toerana sy ny mariboninahitra misy atsika tsirairay avy. Tsy sasatra mankasitraka anao izay Andriamatoa Filoha amin'ny fahataterahany izao fikaonandoha mahakasika ny fijerena ny fampandrosoana ny tapany atsimon'ny Madagasikara izao satria araky ny lazaina malimaraina dia sambany tokoa tamin'ny tantarany ty atsimon'ny Madagasikara tia no nisy an'izao fifampidiniana ary efa makany amin'ny fanatanterahana an'ireo izay eritreretina ho laharam-pahamehana iadiana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo sy ny fametrahana ny fampandrosoana maharitra an'ity tapany atsimon'ny Madagasikara ty. Ny faritra Anosy izay eo ampamaranina ny plan d'émergence régional izay mifanindran-dalana Andriamatoa Filoha amin'ireo velorano izay nataonao a ary raha nojerena sy noenona izay fanazavana maro lafy a noentin'ireo ministra eo anivon'ny governementa teo nanomboka tamin'ny maraina izay a
dia mifanindran-dalana tanteraka amin'ny fijerena indrindra-indrindra ireo laharam-pahamehana izay napetraka tato anatin'ny faritra Nosy. Amin'izao tolakandro izao izay iarahana amin'ireto ministra tompona andraikitra amin'ny velorano fahasivy sy ny velorano fahafolo izay mino tsika ary samyresy lahatra amin'izay ny rehetra fa ny sehatry nyfambolena fiompiana ary ny jono mifanambady a amin'ny fiarovana ny tontolo iainana no laharam-pahamehana voalohany ahafahantsika miala amin'ny tsy fanjarian-tsakafo aty atsimo. Ny famenoana ihany koa nefa n'ireo chaîne de valeur miainga avy any amin'ny fambolena sy ny fiompiana, ny fametrahana ny ireo orinasa madinika afaka manodina an'izay ataoko hoe surplus de production rehefa tanteraka ilay fahaleovantena ara-tsakafo, ary indrindraindrindra ny fijerena an'izay lalam-barotra zay a de zava-dehibe tokoa. Ny tapany atsimon'ny Madagasikara izay efa voaporofo fa manana tany a izay mahavokatra ary manana tany a izay azo ambolena sy fertile midadasika, ary ataoko fa raha ireo velaratany midadasika aty amin'ny tapany atsimo no voavoly dia tafiova avy hatrany a ny tantara ary voafongotra tanteraka izay ady a izay a tsy fanjarian-tsakafo izay nandritra ny taona maro a ny aina nyity tapany atsimon'ny Madagasikara ty. Raha mba nandeha ny tety an'ity tapany atsimo ity zay Andriamatofiloha dia nahita an'ireo tany izay mifahazaran'ny vahoaka hatramin'izay a dia mamboly kely ataoko hoe 20 na 70 metatra toradroa fa ny ambiny rehetrarehetra dia mijanona ho lavavola. Efa noresahana ilay olana mahakasika ny resaka rano teo a ary mino zay manantena zay fa miforage zay ataoko hoe vaaolana foiezaka dia anisan'ny amaha be dehibe an'izay fampitomboana an'izay vokatra eo anivon'izay resaka fambolena zay. Nresahana Andriamatoa ministra teo ary feno de feno ny fanazavana mahakasika an'ireo toadrano rehetrarehetra izay misy izay tsara ihany koa mametraka an'izay fa raha mifaritra Nosy no ahitana rano betsaka dia mifaritra Nosy dia afaka mamatsy sakafo mifaritra androy raha ohatra ka vita soma tsara ireo toadrano sy lakandrano rehetra ampitomboana an'ilay a velaratany a ambolem-bary zay. Mandra-patonga n'ilay vahaolana fametrahana ny resaka rano a no resantsika mahakasika an'izay resaka toadrano a izay vahaolana zay azo raisina avy hatrany. Betsaka reo toadrano izay afaka manondraka tany mihoatra ny 1000 hektara ambolem-bary tafiditra ao anatiny izay nefa ny tsy maintsy a andrakofana alina indray mandeha an'ireo bassin versant izay akatsika rano a anondrahana an'ireo tanimbary ireo satria raha ohatra ka tsy averina rakofana ala ireo bassin versant ireo a dia eritreretina fa afaka 5 taona na 10 taona na misy ara mifodidrafitrasa dia sarotra ny ahitana rano a andeha amin'ireny lakandrano ireny ahafahana manondraka an'ireny tanimbary ireny. Ny vaaolana faharoa akoatra ny ilay tambary dia ilay efa nresana Andriamatoa ministra teo a ny fanajariana an'ireo tany a izay azo anaovana fambolena an-tanety voaresaka teo mangahazo a ny katsaka ny voanjo a izay hita fa be dehibe ny faritra azo ambolena ary mahavokatra an'izay a karazam-bokatra zay. Betsaka zay amin'ny velaratany azo ambolena any amin'ny commune rurale ny Jangany sy Andriandapy any amin'ny distrika ny Betroka dia mbola ahitany tany lavavolo mihoatra ny 1000 hektara any amin'ny tapany avaratry ny Ambosary any amin'ny commune ambanivohitry Marotsiraka, commune ambanivohitry Mahaly, commune ambanivohitry Esira
de mbola hitana velaratany azo ambolena ary mahavokatra azo ampitombona tsara ao anatin'ny fotoana fohy andreo vokatra izay voaresaka teo mangahazo nakatsaka dikan'izay dia tosika izay tsy maintsy omena avy aty amintsika afahana ihany koa manadio sy manajara an'ireny tany ireny no andrasana ary izay andriamatoa ministra ny fambolena dia vonona tanteraka amin'ny faritra nosy ifanometanana sy anao izay fomba rehetrarehetra afahana mampivelatra an'izay fanjariana an'izay tany azo ambolena mangahazo zay ny fanitarana an'ireo tany lavavolo ireo ho avadika ho ambolena koa dia mety hahafahana manangana tanàna vaovao a sady adina amin'ny tsy fandriam-pahalemana satria mifanelanelana loatra ilay tanàna iadina amin'ny tsy fandriam-pahalemana no raha teo a manampy ny vahoaka ao anatin'ny fananganana ny atao hoe village communautaire izay a azo vatsiana jiro a vatsiana n'ilay rano izay efa tafiditra ao anatin'ny programma ny ministeran'ny rano raha teo a ny fanaovana an'ilay forage a ary mino manantena ary resy lahatra tanteraka isika rehetrarehetra fa rehefa memitombo izay velaratany ambolena ho an'ny vahoaka zay zay mitovitovy amin'ilay môdely etreretina ho ifotaka fa ny fampitomboana indrindraindrindra n'ilay velaratany ambolena hiatrehana an'ireny fametrahana an'ireny orinasa madinika anodinam-bokatra ireny satria mila mahavokatra betsaka ihany koa isika ahafahana mba mametraka tsara n'izay izinina fanodinam-bokatra zay a mba hahafahana manantena ny fampidiram-bola ho an'ireo a vahoaka indrindra ireo tantsaha izay mpamokatra ao anatin'izay a ny fampidirana sy fampivelarana an'ireo voly a izay eritreretina azo aondrana ny fanitarana ohatra ny resaka berozy a ny fambolena lavania ny letsia ny kafe a ary a eo ihany koa ny resaka tantely fa ao anatin'izay a dia ilaina foana ny fandraisana anjara ny eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana satria namanao an'ireny fanajariana ny tany ambolena ireny a dia ilaina foana ihany ny mamboly hazo a manodidina an'izay toerana zay mba hanatevenina trany a ireo a izay a fiarovana ny resaka tontolo iainana zay izay angamba no lava no fo andriamatoa filoha fa dia mamerina trany ny fisaorana anao indrindraindrindra anao andriamatoa prime ministre sy anareo rehetrarehetra mambra ny gouvernementa izay a ny asa mafy nahafahatsika tonga amin'izao androandroany izao a ka namoahana ary indrindraindrindra hamoahana an'ireo paikady rehetrarehetra hoentitsika ao anatin'ny foiezaka satria zany valo amin'ny folovolana zany dia foiezaka iadina sy amongorana ny tsy fanjari sakafo aty atsimo ary ametrahana an'ireo a fampandrosoana maharitra izay a sambany tokovana izy teto amin'ny firenena misaotra tompoko mankasitraka bakatelona dia matoa gouvernora amin'izay fanazavan'izay izay fandraisam-pitenena ny gouvernora ny faritra nosy izay ihany koa no amaranantsika ny tematika fahatelo nakasika ny fanjarin-tsakafo a ny fampandrosoana ara-pambolena ary ihany koa ny fahafamiatrika ny mponiny ka avy atrahantsika dia hiditra amin'ilay tematika manaraka fa mba miangavy anareo a mamonjy ny toeranareo tokony rasitraka ny fotokevitra sika manaraka zay fampiniantsika eto a dia mitodika amin'ny anjara asa anjara briky ny sehatra tsy miankina ao anatin'izany fampandrosoana ny atsimon'ny madagasikara zay hitrandrahantsika ankehitriny ka ny présentation ho atrehantsika zao a dia ho tarihany retolo reto a zay ho antsoko a hiangaviky mba hiakatra tsehatra azafady ramatoa ministra ny industrie sy ny varotra ary ny asa tanana ramatoa lantsora kotomalala ramatoa secrétaire exécutif ny programme fiarina ramatoa valérie zafindravaka andriamatoa ministra ny économie ary ny finance monsieur richard andriamandrato
Ramatou a floué ni intermédiaire en industrie son varte et ton varte en aussi, Madame Viviane Dewa. Ni footkevstik azania diam tout cam ni rôle et place du secteur privé dans le plan de l'émergence sud de Madagascar. Inna nianzara brika, wet nsiatatimiakna, inna nianzara nsiatatimiakna, on atanzan fapandusun an partatim Madagascar izan. Ramatou ministre en industrie sin varta, arni yasatanana, amenanon ni fitenenana reta. Misaotra nanomeny fitenenana andriamatoa filoha andriamatoa praiministra isika olombofidy olombotendry ary manamboninahitra rehetra sivily sy miaramila ny sehatra tsy miankina manatrika izao fotoana izao ny lohahevitra tolotra eto moa izany dia ny anjara asa ny sehatra tsy miankina amin'ny fampiroboroboana ny aty atsimo rehefa vitantsika angambany izay lohahevitra maro teo aloha izay dia nahitana tokoa fa ny fampandrosoana dia mandalo voalohany indrindra aloha amin'ny fampandrosoana ny fanodinana ny vokatra dia ny indostria izany eo ihany koa nefa tsy vitan'izay ihany fa ny fanomezana asan'ny tanora ny vehivavy izay betsaka aty amin'ny toerana dikan'izay ny fandrarahana majinika salasalany ary ny farany raha norina indostria tsika sy amorona asa ka tsy hisy tsena dia namany verimaina ihany koa nefa niezaka ao anatin'izay ka izay no amezana anazy ao anatin'ny fotoana fohy dia fohy diminitra satria rehefa nyresaka tamin'ny sehatra tsy miankina izay tamin'ny maraina dia hoe diminitra fotsiny koa ny anananareo rehefa avy eo dia mba ho ajaina ihany koa izany izay amin'ny fanolorana ny asa raha miroso tsika amin'ny slide manaraka dia hita fa velorano telo goavana no misehatra ao anatin'izay fampandrosoana ny sehatra tsy miankina izay voalohany indrindra aloha ny fampandrosoana ny indostria isaparitra sy ny indostria stratejika maro samihafa raha raisintsika ohatra reny famokarana fanafody fary malagasy ireny ireny ny antsontsika hoe indostria stratejika eto Madagasikara izany hoe misy sampanasa roa izany ao fijerenan'le petite et moyennes industries ary fijerena ny indostria goavana manaraka an'izay dia ny atao ministera ihany koa dia mijery ny antsoina hoe service rehetrarehetra ho an'ny secteur privé anangana ihany koa izany tsika ny maison du secteur privé ahafahana manampy anazy ireo any amin'ny toerana tsirairay avy ny fahatelo dia ny antsoina hoe maison de métier manina moa ny antsontsika hoe métier satria ny artisanat dia métier ny ao anatiny ary tsara manamarika fa misy 717 ny isan'ny métier tao Madagasikara izany hoe ahafahan'ireo tanora misehatra ty amin'ny fandrarahana majinika izany mampivelatra hatrany an'izany métier izany raha tsy resaka antsika ohatra ny coiffeur zao dia efa métier ny pâtissier dia efa métier ny boulanger dia efa métier ny mécanicien dia efa métier izany hoe fomba fijerintsika ny artisanat izany dia mivelatra konkoa anatin'izay ary ny farany moa izay efa haintsika tsara dia ny odofa izany na ny indostria manakaiky ny distrika ny zavatra tolotra voalohany aty amin'ny faritra dia marina ny voalazan'ilay mpisehatra tao amin'ny énergie tamin'ny maraina hoe tsy maintsy misy ny effort anankiray ametrahana fampandrosoana tena hita maso anatin'ireny fotodrafitrasa goavana ireny ny parc industriel dia anisan'ny vinakasa goavana tao ministera ary 50 ny eritreretina ao an-tsanga ny raha Madagasikara amin'ity taona ity izay ahitana hangar anankiray eo amin'ny 2000 m² ary ny hangar anankiray dia ahitana 5-10 unités de transformation izany no atsofoka ao anatin'ilay izy ny tanjona dia ny hahafahatsika hatrany mampisy ny jiro ny zavatra rehetrarehetra fanajariana meloa na ny viabilisation en amont ary hahafahana izany mampivondrona orinasa moyenne et grande entreprise industrie ao anatin'izay ny tiana apetraka ao anatiny io raha ilay slide manaraka dia structure métallique izay hitantsika any amin'ny toerana iray eran-tany ny parc industriel dia usine clé en main ohatra dolodolo ny ametrahana anazy ary anisan'ny ao ambony eo amin'ny deuxième étage moa ohatra ny ataondrareo mezanina foana mipaozy ny mbrao ary ato ambany ny fanodinana ny vokatra izay azo cloisonena moramora konkoa izany ahafahatsika mahazo hoe espace ohatrinyinona moa ny tedavyla entreprise kely ngezangeza tia tsika ho avondrona ao anatin'izay izay la parc industriel izany 5-10 industrie majinika sy goavagoavana no apetraka ao amin'izay toeran'izay
Ni manaraka dia ny randresaka tsika hoe maison du secteur privé na maison du commerce moa izy tsona anazy dia hita tokoa fa matetika ny fanjakana tsy manakaiky an'izay filana izay ny aty amin'ny sehatra tsy miankina dia fangatahana betsaka izany io ny ametrahana reny guichet unique à l'exportation, ny espace de networking, ny incubateur, ny centre d'appui au DOF, ny fiarina, ny chambre de commerce, afaka jerena izany ny eran'i Madagasikara mihitsy zavatra tiana mipetraka io satria raha misy ohatra ty izao mety hoe goavana eto amin'ny faritra anosy ny chambre de commerce fa raha vao maketsy amin'ny faritra ny roa isika dia efa tsy isany izany chambre de commerce izany fa efitrano kely anankiray ny tsipozipozy ny tazana dia nandeha izay tany maheva tanàna tsy misy manofa trano amina lokala kely ny chambre de commerce et d'industrie ka ny rosoantsika amin'ity izany raha tena mpandroso ara ekonomika atsika dia tena tsy maintsy misy an'izay hoe maison du commerce izay dia rassemble au dolodoly ny effort rehetrarehetra ampandrosoana an'izany varotra izany sy ny sehatra tsy miankina les maisons des métiers ity koa dia infrastructure goavana be tokony apetraka any amin'ny district raha ny resaka tokoa Andriamatoa ministre ny jeunesse et sport omaly hoe ametraka maison des jeunes dia efa voarainy toromarika eo Andriamatoa filoha hoe mitovitovy la zatra ny eritreretina mena data ao anatin'le maison des métiers sy le maison des jeunes ka ho atambatra y lay izy ho espace goavana mihitsiny io satria atelier partagé io moa fiariana ihany koa manana an'izay esprit ana atelier partagé izay ka ho avondrina la effort rehetrarehetra izany ampandrosoana n'la sehatrasany resahako teo hoe misy 70% izy betsaka ny azo eritreretina ohatra hoe la gari zao dia efa afaka ataontsika ao anatin'ireny toerana ireny ihany koa izay koa izany tompoko ny infrastructure ray ny manaraka ny farany ngambany dia izay efa fantatsika rehetrarehetra ny odof na ny industrie manakaiky ny distrikt izy io dia tena tsika angamba teo nahita hatramin'ny kabary hatramin'ny maraina hoe fanodinana ifotiny fahafahatsika manampy ny tanora nodina vokatra dia sady conservation no manisy valeur ajoute tsika no atsaraina ny commercialisation ny zavatra hita matetika dia kely ny resaka packagina ohatra zao dia tena misy tena tsy mandeha amin'ny lohany mihitsy ny zavatra vokarintsika eto zavatra ho ataontsika izany dia mifanarakaraka amin'izay zavatra izay efa nanomboka moa izay tamin'ny odof any amin'ny faritra tsy matsinanana any zao ny ekipa ny zara ohatrany hoe mielerie industriel ny zara fanaovana huile essentiel izany hoe le fanometrahantsika an'la industrie manakaiky distrika izany dia tena manakaiky an'la vokatra hoahodina tokoa ary izay ny tena fampandrosoana maharitra eny amin'ny azo apetraka eny amin'ny commune distrika moa ny tanjona voalohany nefa afaka apetraka ihany koa izay ny amin'ny commune rehefa tena miroso tsara tsika ao anatin'izay ny vina izany raha ny zavatra rehetra voaray ny tatia ministera sy nanaovana etude hatramin'ny heritaona dia raika amin'ny 20 odofa eo azotsika apetraka aty amin'ny faritra nosy androy satria efa fantatra daholo inona la besoin efa fantatsika koa la équipement apetraka ao anatin'izay dia afaka miroso aingana aloha tsika manodina an'izay efa eo sy manangezan'izay efa nanomboka artisanal ny farany dia ny atsontsika hoe industrie stratégique manina moa la izy nataontsika amin'ny tokana satria eo ny mahangeza n'la industrie fa eo ihany koa mastratégika la fomba ametrahantsika anazy efa betsaka ny voalaza hatramin'ny maly raha tsy resakitsika ny fanodinana menaka ny huile de ricin ny fanodinana ny cactus ny minoterie ohatra ny orinasa kobama zao efa hiverina ihany koa amin'izay fanodinana ny mangahazo ho mino amin'ny lafarinina izay eo ihany koa ny fametrahana ny maizery rehefa hirosotsika amin'ny fampandrosoana n'izany fambolena goavana izany ny ansacheuge d'eau moa efa ndresantsika teo ihany koa izay ho apetraka eny amin'ny toerina maro samihafa ohatran'izay ny fomba fijery izany hoe misy karazany telo raha ny aty amin'ny fampandrosoana ny indostria aty amin'ny faritra rehetra ndresahana dia le parc industriel modèle anankiray ny odof efa modèle anankiray iny ary eo ihany koa le fampandrosoana n'la majinika kely le maison des métiers ndresahantsika teo
napetraka moa ny mapinina globala ny tiana atao rehetrarehetra fa ny amaranako ny fitenenana angamba dia ny anjara asanay eto amin'ny mika dia manampy hatrany a ny fanaraha-penitra amin'ny vokatra vokariny eto Madagasikara satria rehefa mamokatra ny indostria anankiray tsy azontsika alefa eny amin-tseny iny raha tsy misy ny hoe autorisation de commercialisation certificat de consommabilité ny packaging manaraka ny norme rehetrarehetra ny inscription ka izany rehetrarehetra izany a no entisika miaraka mampandroso ny indostria satria rehefa nahitantsika ohatra reny gari zavatra vokatra be dabe reny dia hita tokoa fa misy fanatsarana tokony apetraka ao anatin'izay packaging izay ary tsy vitan'izay nefa fa mijery koa tsika ny mety hoe anondranana an'izay na ny exportation dia izany rehetrarehetra izany no atolotra antsika ty amin'ny faritra afaka mirosontsika ao amin'ny ezaka foy ezaka ny odofa izany izay azontsika atao anatin'ny fotoana foy hatramin'ny faran'ny taona tokony mipetraka daholo ireo odofa raiky amin'ny roapolo hitantsika ty ireo a ny park industriel rehefa mipetraka ilay sara angezabe ny resahan'ny ministry ny mahaepa teo iny a dia efa tonga izay dia manakaika amin'ilay park industriel maro samyany indostria stratégika moa iny efa hojerena izany a le hoilery ngezabe izay entsona antsika sehatra tsy miankana satria be dabe tsika ny ato anaty salla tondroany a tongava miinvestira fa ny fanjakana dia anampy anareo a amin'ny fanamorana sy ny fiakompanievana ao anatin'izay fandrarahana izay izay andriamatoa filoha andriamatoa premier ministre sika rehetra no tianay apetraka vato ministère ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana misaotra tompoko misaotra ramatoa ministra amin'izay fanolovany ireo tetikasa mahavelombola ho an'ny varotra atsimo andriamatoa ministra ny toekarena sy ny fitantanam-bola menanao ny fitenenana atao banky tokana ny fiarabanantsika rehetra mpanajana tompoko aminao andriamatoa filoha andriamatoa premier ministre lava dia lava ny fifanakalozana sy miresaka izay fanaovantsika omaly ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola ny tenanay a ary angatahana iresaka hoe zany toerany sehitry ny tsy miakina ny fanjakana somary hafahafa ihany satria mpitakehitra no asanay a matetika kianina ny asa ataon'ny tena ka rehefa dia ho valiko ihany a amin'izay lesona rehetra hitantsika izay andriamatoa filoha ho an'ny malagasy a dia ianao no misesy ianao no ny fidianay taridalana tsy tafavoaka ny tany anefitra ny vahoaka jiosy a raha tsy ny taridalana misesy ary misy an'ity teny kely ity ny songianiko raha tsy diso a napoléon no nyteny izy io satria bicentenaire na fahatesany napoléon moa zao dia mba misy boky vakiko on conduit un peuple en montrant l'avenir et un chef est un marchand d'espérance vous êtes un marchand d'espérance monsieur le président de la république misavatra henotsika omaly henotsika anio azalae misy fanantenana atsika ho tonga any amin'ny kanana ity vahoaka malagasy ity tsy maintsy tafitotsika e ary somary naka fotoana kely ny tenanay nitsidika kely tao amin'ntsenany tanambao tao satria malahelo any afa somary midina kely andriamatoa filoha andriamatoa premier ministre ny nyvarotra eto amin'ny aty atsimo ty resaka menaka atsika manafatra varo zany tsika any a pakistan dia any andy dia nakany mihitsy any jeren'la mpivarotra atao amin'ny sisiny tao 112 à 115 000 ariary zany le gony 50 kilo dia io ny kajikajina ataoko tao zany hoe 2300 par kilo ariary zany a soit 59 cents menaka asfatakona kely azafandy 125 000 le bidon jaune io io avy any indonésie monsieur le président 6250 ariary le litre tao amin'la tsena tao niditra tao amin'la tsena mihitsy a monaka azy a 1,256 $ par litre raha mokatra sika madame ministre tsy maintsy latsaka ireo zany ny vidiny satria ridicule be zany raha ohatra ka hoe amokatra eto amin'ity faritra ity tsika kanefa ho lafi noho io zany lay vary sy menaka zay mihitsika io moa raha tsy diso arasida zay ny malafolafo azy fa raha tournesol raha tsy diso atao any amin'ny
C'est une décision sous votre contrôle. Voilà, c'est déjà des humains qui ont tenu. On est face à notre tâche. Tu es même fou. Tu es un contrat. Famille, tu m'étais. Tu m'as tombé sur la tête. Allez, non, on est matou flou. Nous y faisons tenu. Zéro. Ni fifa na rahana. J'ai hafa hafa. Tu n'as jamais été tombé sur. Fou à tirer. Sort un des matou flou. Nous cherchons non. Nous mélalons non. Tu vois tout ce que c'est la fin. Niena, ti mo zany statistika ny elmenita, monsieur le président, monsieur le premier ministre, hitanareo mo zany fa niena ihany koa ny fandranana ny elmenita amin'ny kapeny, misy statistika hafa ihany koa mo ny conteneur sy ny sisa. Raha jerentsika le porto zany, io zany no ampiasaintsika, raha azo verina kely le sary eo. Zany hoe avy any Tomasina ny entana amidy eto Taolagnaro ity faritra atsimo ity. No midina makaty dia midina amindreo pitcherareo misy anakiray menamena angeza be zay taony jereko tao fa mitondra lafarinina ana izy a dia io zany any manaparitaka any amin-tsena ny resahanao tao madama averika any ny différentiel de prix ho jerentsika zany tsy maintsy mandray a any zany a ko rehetrarehetra zany rehefa asokely io hitanareo tsara raha ohatra ka le vary na le menaka contenera 40 pierre tsy diso a na mety vidina 20 pierre ihany koa angamba pakistan inde indonésie io le menaka tao sy vary raha Tomasina izy dia 3 080 $ raha ty fort dauphin izy a 3 830 tsy adara koa reo secteur privé misy secteur privé ozy anao ato le 750 eo zany a tsy maintsy mieritreritra izy hoe ho alefako any fort dauphin sa ho tehirizoka any anao anaovako zavatra hafa zaho moa tsy mpanao fera tsy dia mahay fera fa ataoko ihany a fa mba mieritreritra ihany le olona hoe inona nataoko an'le 750 a mazava loatra fa alefa ny any Tomasina ny entany ohatr'izay ko ny entana sasany egypta egypta tompoko misy confitura hitako tony vidiko mihitsy moa satria malahelo nieritreritra mora lavitra noho ny confitura ny caudal leto bon zay moa ny zava-misy 1975 ao Tomasina 2000 zafatikely hoe 530 raha ety fort dauphin mba manao kajikajy any ny sera tsy miankina fanjakana mazava loatra tsy misy entana firy a tonga eto amin'ity port hitantsika eto ambany ity hitantsika ihany koa reto a ny efa totanisa somary ny singaniko kely a no nameko anao andre matoa filoha andre matoa premier ministre misy fienany a nyresaka ilminity a io port ny oaly io tompoko a tsy azotsika idirany io a ary nafaka nieditra aza zay doane ohatra zao ny jerikely tao a dia hita fa rasa olo fa io le surprise ohatra tsy maninona fa efa hita manjary tsy ampiasaintsika intsony io port ny oaly io ka dia atsitika ny teny tompoko ao ataoko point d'interrogation mais sous votre contrôle monsieur le président de la république monsieur le premier ministre sao de efa tonga ny fotoana ijerentsika akaiky ny tena ahafahantsika mampiasa ny port io maurisy a manana antsotsika hoe free port na port franc azotsika atao tsara zany angamba tsika moa ny conseil de gouvernement sy ny conseil de ministre atsika ndray andro manindritra satria samy mba tehiteny zay mba tianola zaina daholo sao dia tokony ho jerena akaiky tompoko mbola kely aloha ny capacité an'izy io a manaraka hoe zafaty le diapo kanefa azotsika etreretina inona natao hoe port franc zao ny franchy any le izy a ary tsy dia mavisy raha loatra lafi ny fahatserarana tsy maninona fa zay moa doanier mpitaky mpitaky vola ny asanay fa tsy maninona koa raha atao port franc io a tsisy dia vola miditra loatra zany
hitantsika fa efa natsetika Ramatoa Ministra teo fa misy avantage industrialisation ny faritra, amélioration en compétitivité ny orinasa, accroissement des investissements, ireny rehetrarehetra nyresahana ireny azo atao anatina port franc, création d'emplois directs indirects, stimulation de croissance à innovation, fampandrosoana ny toekarena amin'ny ankapobeny aty amin'ny faritra misyantsika. Ohatraohatran'izao ny eritreretina fa azontsika atao entreposage, stockage, brisage na vraky tsy ovakiako fa lava de lava ny zavatra azontsika atao, ary raha misy tokoa ny famokarana, misy ny fampiroboroboana amin'ny fampiasantsika ny daofy, inona moa ny misakana antsika? Tsy anao karazana Alibaba na anao karazany lehile nampanan-karena ny olona maro any ivelany, fa tsy mampanan-karena olona fa mampanan-karena kosa ny firenentsika. Azo atao zany, jerentsika ny any Maurice, ty karakteristika an'ilay poreoala azo lazaina fa efa tsy lavitra tsony ny any Maurice, misy ahafahan'ny long courrier satria efa 275 metra no ahafahany io port io mandray ohatra n'ilay resaka croisiera tao, carboteur 150 metra raha tsy diso aho, afaka mandray panamax izy io moa raha tsy diso aho, fa tsy misy ilay chevalet fotsiny izy a, fa raha asiana chevalet izy a afaka mandray panamax. Misy refera ihany koa, refera moa resaka refrigération sy ny sisa. Ohatraohatran'izao ny endriny a, tsy dia makaiza akory a, fa jerentsika tsara zany andray matoa Premier Ministre tamin'ny 18 mai isika no namoaka décision hoe andao ary a ivory a, satria tapitra amin'ny 2023 ny concession a nomentsika ny QMM. Dia aloha mba ho jerena sosikevitra any a, tsy anjarako no iteny hoe inona no karazan'ny lalakevitra hoentsika anatsarana an'izany convention miaraka amin'ny port ny Ahoala izany. Farany toy izao ny any Maurice, satria ny resantsika teo izy moa dia manana port franc, ary hitadihita tokoa fa miroborobo, ary izy ataona dia izy ataona dia mampiditra teknôlôjia vaovao a, misy orinasa be dabe ihany koa ao anatin'izany a reo entreprise de service izay mampanan-karena sy mampandroso ny firenena Maurisiana. Zay tompoko ny batiko hoentina kely a ho antsara prika. Makasitraka tompoko lahy, makatelaka tompoko. Makasitraka andriamatoa ministra amin'izay tolotra noentinao izay. Atsipy ny teny ny tady ny tandrikinomby ary ny teny ampon'ireo mahalala. Amentsika ny ramatoa Valery Zafindravaka ny fitenenana, secrétaire exécutif ny programme fiariana. Saotra tompoko namby fitenenana. Andriamatoa filoham-pirenena, andriamatoa Premier Ministre, les biens gouvernementaux, ramatoa sy andriamatoa ministra, ianareo olo mpifidy sy voatendry andriampaty amin'ny toerana nosy androy, tompoko rahasy tompoko vavy zay manasika etony akory aby. Fantatritsika fa vo lany andriamatoa filoham-pirenena dia niteny izy hoe ikarakara ny tanora, ikarakara ary ame asa any tanora. Dia nametraka nyity tetikasa ity izay atao hoe fiariana. Ny fiariana zany a dia tolokevitra ny fandaranasa, ny fandaranasa amin'ny fiariana zany dia mba anampy sy anampy ny fampandrosoana ity faritra atsimo eto Madagasikara ity. Tsika efa roa andro zao miresaka hoe kere, efa taona ampolo taona izay antsika ny resaka kere. Ny teny baikin' andriamatoa filoha mazava tsara hoe mila dia diavana solution. Io ataontsika fahavalo ny fampiana-tsakafo ka amin'ny faritra atsimo zany a dia ny velorano zay esan'ny fiariana dia ny velorano fasivy zay mikasika ny fampitomboana sy ny sy ny famokarana fambolena sy ny fiompiana amin'ny lafitra rehetrarehetra.